Ao anatin'le le fokontany anankivalo a, zany hoe mizara 25 zany a isaky ny fokontany zay no olona mba afaka omenay fanampiana. Dia inona moa ny ao anatin'le fanampiana zany a omena anareo? Misy a vary 5 kilao a ao anatiny, dia misy a savony a atsasaka bara, dia misy a tsiasisa 3 kapoaka isaky ny panier zany, dia misy menaka 1 litatra koa. Dia ankoatran'izay a, dia misy koa ao anatiny ao a omena koa nareo a aro vava zany tsirairay, iray isam-pianakaviana zany a, 200 aro vava. Ireo aro vava ireo a dia namen'ny société Akanjo ho fanampiana ihany koa ho an'ny Malagasy eto an-tanindrazana zany. Dia misy koa ny atao hoe kit désinfectant avy amin'ny société Vaniala, dia misy an'le baume fosy, asa na hitanareo tamin'ny télé ngambany izy ireny, dia misy koa solution.